Gasy Rakoto. Ariary 100 dia mahazo. Kolo FM manolotra ho anao Avelon'i Dada, tantara nosoratan'i Aloka Tivison. Holalaovin'i Favy Rakoto. Gasy. Miaraka amin'i Ravo Sofaniry Antsaravaka. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manan-tontosa, Djihad. Lalaina! Lalaina ô! Mbola manao zavatra angaha ianao izany e? Fa misy inona e? Mbola mampiakanjo an-janako vetivety aho fa handeha hianatra. Vetivety ary aloha e! Nareo mianaka mihitsy aza no tiako hihainoako. Vetivety aza e! Ahoana re ny fomba ilazako fa haka ny raika fa tsy salama izy e? Tsisy hikarakara intsony mantsy izy fa handeha any an-dafy hono ilay zokiko nipetrahany, nefa dada mbola tsy salama. Hum. Tsy maintsy alaiko izy n'inon'inona lazain'i Lalaina vadiko eo. Ka efa reto ary izay dia mihaino anao aho e! Aza atao lava be fa maika hanalitra ny antso handeha hianatra aho an! Ohatray! Fa terina ahoana koa zaza efa lehibe io ko! O rangahy ty a! Teneno haingana izay zavatra tianao lazaina fa maika izay ka! Zanako io dia izay tiako atao aminy na ateriko na tsia. Ka zao ary e. Maninona tsara hoe? Ho alainao indray Dada Ravelo o! Hum! Sao mba hanimba ny tokantranontsika izany miara-miaina miaraka amin'ny rafozany izany e! Ka tsisy hikarakara intsony anie izy fa Razoky hono andeha any an-dafy e! Sady mba anjarako indray no mikarakara azy fa Vita ny anjara nazoko taminy. Tsisy an'izany e, rehefa any izy dia any. Tena tsy tiako izany a! Tokantranontsika milamina be ity dia hitongavana eo dia lasa hikorontana ambony ambany indray. Humm, tsy azoko. Fa hikorontana ambony ambany ahoana anefa e, hein? Hein, hazavao tsara aloha. Satria an! Fantatrao tsara fa tsy hisy fotoana amin'izany tsika, sa iza no lazainao fa hikarakara azy eo? Vao maraina dia lasa miasa ianao, tsy miverina raha tsy ny hariva. Za indray efa fantatrao fa mandeha miantsena sy mikarakara ny sakafontsika. Sa hitady mpanampy an-trano? Ny trano anefa ity tery dia ahoana? Humm, tsy olana re izany ry Lalaina a! Mijerijery sy manome fanafody azy ihany ange no andraikitsitsika e! Andao amin'izay andeha ry Neny a! Tara ange za e! Avelao ho tonga eo dadabe raha izay no tian'i dada dia ndao andeha ka! Sady na tianao na tsy tianao dia tsy maintsy alaiko izy! Mazava angamba izay? Ah, izay izany ko! Midira ny manaraka ô! Manao ahoana dokotera? Ah, Monsieur Bary, manahoana ianao? Salama tsara ka. Miala tsiny aloha raha hoe tonga aty aminao manokana aho e. Fa tsy izany fa mikasika an'i Dada aloha ilay izy e. Izany? Fa nanahoana izy? Tsy izany dokotera fa haka azy any amin-dRazoky aho io e. Dia manomboka izao izany dia izaho no mikarakara azy. Any amiko izy no mipetraka dia any no anarahanao maso ny fahasalamany. Hay ve e! Tsy maninona izany ka! Hitako tsara ny any aminao dia mandalo any aho. Fa izao an! Mila arahanareo tsara ireto. Eny tompoko. Ahoana moa izay? Tsy mety aminy intsony ny sakafo matavy, ny be menaka, ny sakafo be sira ihany koa. Raha ny tsara kokoa aza dia tsy asiana sira mihitsy. Nefa mety tsy ho tiany izany e. Asio sira kely fotsiny, tsy maninona. Tsy tokony hihinana zavatra mamy koa izy. Mila tandremanareo tsara foana foana ireo mba tsy hampitombo ny aretiny an. Ok dokotera, misaotra betsaka anao. Ok, dia tonga dia omeko anao ireto ny fanafody. Ity iray maraina an, iray atoandro an, dia iray hariva. Dia ity sotroina, iray sotro isaky ny mihinana maraina. Dia atoandro an, dia hariva ihany koa. Tandremo anefa sao diso fatra fa mety tsy ho zakany an. Efa misy sotro kely miaraka aminy ity dia ity no ampiasaina. Eny ara dokotera a. Misaotra fa voaray reto. Zay fa lasa aloha fa mbola maika andeha ho any am-piasana ko. Mandra-pihaona indray Monsieur Bary a. Eny ara dokotera a. Tena mba tsy tiako rangahy ty hevitr'i Bary ty ka. Le izy ho karakaraina eo ihany fa ty izy voretra velona ty no tena tsy tiako maizina aminy. Hitondra ao fotsy sy kongona aty an-tokantranonay aty indray. Neny! Neny! Fa toa variana be Neny e! Hum, fa misy inona akia ry Antso a? Reny tamin'ireny ange dadabe sy dada e! Reny tokoa ny anao fa tonga. Tsy re anie ity izy. Ah, tonga izay ry izy mianaka a! Hum, mandrosoa ry dada. Aty indray izany ianao no mipetraka manomboka izao e. Hum. Hay aty amin'lah indray aho izany no mipetraka? Dia hono hoa, aiza daholo ny olona ato leity e? Sa elah irery ve no mipetraka ato e? Ato daholo ny vady aman-janako ka. Avia nareo mianaka e! Andraso aloha ho apetrako eto ny entanao ry dada. Manahoana dadabe? Manahoana ndry? Le zafikeliko marina ary efa lehibe sahady an! Salama tsara dadabe a! Efa lehibe tokoa ako. Tonga soa aty aminay dadabe e! Misaotra anaka. Maharikoriko anah mijery azy aza. Tena raha ny tiako dia atokany efitrano hafa lavitra any mihitsy io. Nefa moa izahay mbola tsy nahavita trano fa dia mbola miaritra amin'ity efitrano roa ity monja. Ah, mba amboary kely nge ramatoa le fandriana ao ambadika ao a! Dia ao izy no apetratsika. Oadray! Toa ilaozanao mandinika fatratra azy fotsiny e! Avia amin'izay sakafo daholo! Hum, oadray! Fa aiza ny sakafon'i dada e? Ka ty ry a! Hum, fa zao a, saika adinoko. Tsy mahazo mihinana sakafo matavy sy misy sira hono dada raha araka ny nambaran'ny dokotera nanara-maso ny fahasalamany. Hay! Fa inona hono ny aretina tena mahazo azy? Hum, aretina antitra re ry Lalaina a! Betsaka ny aretina izay mahazo azy. Izay izany ko. Tsy mahazo mihinan-kena sy ny sisa indray izany tsika manomboka izao dia tsy manisy sira laoka ihany koa. Humm, tsy izany loatra kosa re ry Lalaina a! Azontsika atao ny mihinan-kena fa tsy maintsy hoe laoka hafa no omena azy. Manahirana re izany rangahy ô! Ataoko ahoana ny fahandro indroa isan'andro? Dia efa ze misy eo no atao fa esorina tao ny anazy alohan'ny handrotsahana sira zany. Aha, mba tsy tiako kosa izany ry dada sy neny ka! Za tsy tia anana zany. Humm, tsy midika kosa ange izany fa hoe tsy hihinana sakafo matavy tsika fa i dada ange no tsy mihinana e! Ohatran'ny tsy mahazo resaka mihitsy nareo reto ka! Aa! Ary aleo aloha ateriko any ny sakafony e! Dia inona izany ny laoka omena azy nefa saosisy azy ity izao ny laoka? Tssss! Tena tsy haiko mihitsy ny atao azy raha izany ko! Humm, me kely izy ry dada a! Na androany fotsiny aza. Mino aho fa tsy hampaninona anazy izany, izany e? Eny ho'ako. Mba androany fotsiny fa mividy laoka hafa ho azy izany rahampitso e! Efa hoe tsy mety dia tsy mety. Sa hanapozina azy indray tsika? Dia inona ny azonao atao eo? Eh, aleo fa hohaniny amin'ny ranon'ampango. Dada kosa nama! Hum, ah, zay rehefa andeha hiasa e. Dia aza adino ny manome fanafody an'i Dada araka ilay efa nazavaiko anao ireny a. Aza atao diso fatra fotsiny a. Fa maninona raha nataonao aloha izany vao mandeha ianao? Za koa anie mbola betsaka ny zavatra ataoko avy eo vao mandeha mivoaka miantsena any aho e! Ka tara re aho ramatoa a! Sady mbola tsy taitra ankizy e! Dia tsy tiako korontanina ny torimasony. Dia tsy maintsy mbola miandry azy ho taitra izany fa tsy azo fohazina koa izy ko. Taitra re izy alohan'ny handehananao e! Zay aloha fa lasa aho e! Ndao ary e! Mandra-pahoviana ary no ohatr'izao foana ny tokantranonay? Lasa niteraka fikorontanana ho anay mihitsy ny fahatongavan'io rafozan-dahako io. Tsisy zavatra milamina intsony ny fandaharam-potoananay vao ato izy. Lasa toy ny mpanjaka kely ireny izy fa vao tonga bary vadiko dia variana mampiresaka sy mikarakara azy. Hadinony tanteraka ny fisianay vady aman-janany fa aleony ao amin'i Dada Ravelo ao. Oay, njany efa taitra ny anao lahy. Aleo fa tonga dia omeko fanafody tokony hohaniny, dia ho entiko ity koa ny sakafony. Hay efa taitra ianao? Aa, ahoana hoe e? Hay moa dia tsy maheno tsara loatra ity rangahy ity dia tsy maintsy mila miteny mafy aho. Ty hoa ny sakafo maraina anao e! A, ahoana? Sakafoko? Hay, eh, misaotra anako. Andrekahako io. Fa inona ity zavatra mandady amin'ny sisim-pandriana ity? Bibikely mahatsiravina be! Ii, fa tsy ao fotsy ve ity? Dain! Tena izy! Hum! Ary ohatran'ny maimbo zavatra hafahafa koa izy izany. Fofon'inona izany? Hum! Hum! Tena lasa aloha fa tena tsy tantiko izany ka. Ah, hohano ny sakafonao dia avy eo mihinana fanafody ianao an! Fa mba olona inona re io e? Tena voretra velona. Mandra-pahoviana no iarahanay mipetraka miaraka aminy ato? Mba tena nahazaka azy kosa aloha ny zokiny Bary niaritra azy nandritra ny fotoana lava izay e! Na miditra an'ilay efitrano misy azy ao aza dia efa mahasosotra be ihany nefa tsy maintsy mbola miverina any aho hanome azy an'ilay fanafody sy haka an'ilay vilia sy sotro nisakafoanany teo. Hum, dia nanahoana dada ny androany aloha e? Tsy naninona izy? Hum, tsy naninona izy ka. Fa tokony mba sasana amin'izay hoa le lambany eo fa ohatran'ny efa misy fofona be e! Sady mivoaka ao fotsy. Dia maninona raha tonga dia natao e? Za indray no heverinao hanao an'izany? Tsy vitako izany. O ry Lalaina a! Fa nahoana no tsy ho vitanao an? Esory dia ampanasana olona fa raha izaho no andrasanao hanao an'izany a, dia miandry an'i Paoly ianao fa tsy vitako. O ry Lalaina a! Raha fozan-dahanao anie izy e! Mitovy amin'ny ray niteraka anao ihany. Humm. Fa ianao ity ohatran'ny hafahafa be amin'izany an! Tena marina anie izany zavatra lazaiko anao izany fa tsy vitako mihitsy hoa e! Ataovy raha vitanao e! Ka efa fantatrao tsara fa miasa foana aho, tsy hisy fotoana amin'izany mihitsy. Aiza tsy? Vitanao izany! Sady ataoko vehivavy ity ahoana koa moa ny hanolo akanjo azy? Ataovy rahampitso maraina fa asaiko sasain-dRamatoa Vero ilay izy. Izay izany ko. Hum. Ndeha ho any aminy any aloha sady hanome ny fanafodiny e. Neny ô! Oh! Ahoana izay ry Antso a? Tsy tsapan'i Neny ve hoa hoe ohatran'ny natakalon'i Dada olon-kafa izany isika e? Tsy hisy fotoana firy ho antsika intsony izao vao tonga teo Dadabe. Ny sabotsy sy alahady sy fiasan'i Dada aza dia tsy hisy fotoana ho antsika intsony mihitsy fa lozany ao amin'i Dadabe ao foana. Hay tsapan-dry koa izany ry Antso. Ataontsika ahoana aza fa tsy salama Dadabe dia voatery mikarakara azy izy e. Fa na izany kosa aza ve ry Neny, na fotoana vitsy andehanantsika mandehandeha mivoaka aza lasa tsy misy intsony. Mandra-pahoviana ary dadabe io miara-mipetraka amintsika ato e? Mandra-pahafatiny retsy a! Oadray! Fa rahoviana izy no maty ry Neny? Rehefa tapitra ny androm-piainany dia maty izy. Eny ho'a fa rahoviana izy no maty? Tsy haiko! Chut! Fa mety tsy maharitra intsony koa io satria efa marary e! Fa nga ke efa tian-dry ho faty haingana izy io? Ka lasa any daholo ange ny fitiavan'i Dada antsika ry Neny e! Lasa tsy miraharaha ny fisiako intsony Dada fa natakalony an'i Dadabe. Hum, zavatra samy hafa akia izany ry Antso a! Tian'i Dada foana ny zanany fa aza manahy. Ary matoria amin'izay fa mbola maika hifoha maraina anie hianatra e! Hum, aiza ve rangako? Tsisy fandriana intsony ny olona fa lasan'i dadabe ny fandrianako dia tsy maintsy matory eo ambony salon eo foana aho. Hum, tsy maninona akia izany fa matoria. Bonne nuit ary neny e! Bonne nuit Antso. Andeha hanome ny fanafodin'ilay rangahy voretra velona iny indray izany aloha ko. Jerena ety izy fa mbola miesona eto am-pandriana eto foana e! Nefa ny olona ity efa maika andeha hiantsena. Aleo rangahy fohazina fa tsy hiandry an'izay sitrapony io eto koa aho. Dada Ravelo a! Dada Ravelo! Odry! Toa tsy taitra akory ity izy nefa tsy te hikasoka ny vatany. An! Io kosa fa manomboka taitra ka. Tin! Izany indray ilay fofona! Ary sao dia mba mipipi am-pandriana aza ity rangahy sola be ity? Eo tokoa ny anao fa koa tsy ny fandriana. Tena tsy zakako. Tena maimbo be. Tsy rariny kosa izao rangahy. Fa tsy mahavita miarina intsony nga io e? Nefa mipoa aza io antokom-pandrinana eo io. Maninona tokoa moa raha ataoko diso dose ity fanafody omena azy ity dia tsy miaritra ela loatra an'izany eto intsony aho fa maty ihany io. Sady mijalijaly eto fotsiny ity isiko. Aleo rangahy fa izay no ataoko manomboka izao a. Inona ary no nahazo an'ity rangahy ity fa toa mikokoaka be foana? Efa hatry ny atoandro sady ohatran'ny minefonefona be izany. Sao mba efa ho faty aza. I Bary andrasana mbola tsy tonga foana. Aiza i Bary e? Aiza ho ahy Bary? Ho avy eo re izy e! Efa eny an-dalana mankaty izy. Efa izany tamin'izany mihitsy ary ngamba izy ko. Oay dada, fa maninona ianao izany e? Fa naninona izy ry Lalaina? Aa dia tsy haiko fa io miefonefona sy mikoakoaka be io ko. Tonga dia naka ny dokotera hijery anao e. Hum, aleo fa jereko ny mahazo azy e. Aa Bary a, tsy vitako intsony leroa. Misaotra tamin'izay vitan'lah tamiko. Misaotra leroa fa misaotra e. Misaotra. Oay! Dada! Dada! Fa maninona ianao e? Oay marina! To, toa mitolefika. Fa naninona izy dokotera? Tsy namantsika intsony izy Monsieur Bary a! An? Mahaiza mionona. Izany ve? Lasa izy. Ndray marina. Dada! Dada! Aza mbola ilaozanao moa za ry Dada. Tsia! Aa e! Ok izay Monsieur Bary a! Hikarakara ny razana isika. Lasa tokoa ve ianao? Toa mampalahelo ahy indray ilay ramoseko. Aleo ro rangahy mody hitomany miaraka aminy eo sao dia vakiana fotsiny eto fa zany no nahatonga an'izao fahafatesana izao a! Dada Ravelo a! Aza mbola ilaozanao moa za e! Mampalahelo be anie Bary nilaozanao e! Dada Ravelo a! Mbola tianay ange ianao e! Ok izay ry izy roa a! Mbola maro ny adidy miandry antsika. Alefaso ny filazana amin'izay tokony hampandrenesana. Aiza moa Ratompokolahy no levona? Any ambanivohitra izy no alevina e. Fa iantsoa an-dRazoky aloha e, hahafantarana an'izay tokony hatao. Ndry, mampalahelo ahy Monsieur Bary. Tena tsy nampoiziny ny fahalasan'ny dadany tampoka toy izao. Raha ny fijeriko ny fahasalamany farany anefa dia tsy tokony mbola tonga amin'izao fahafatesana izao izy. Asa, inona ary no mety zava-nisy? Andriamanitro ô, inona koa ary ity loza vitako? Dia vitako ny nanapoizina an'ingahy Ravelo tamin'ireny fanafody diso fatra ireny. Toa manenina sahady tamin'ny zava-bitako aho raha mandinika ny mahazo am-badiko. Sheesh! Inona koa moa nefa no tokony hampanenina ahy amin'izany satria olona efa antitra be koa nge Ravelo e! Tsy maintsy ho faty ihany izy na ho ela na ho haingana. Sady mampalahelo koa ny mahita azy mijalijaly lava ato an-trano ato. Zao ry Lalaina a! Tonga dia alamino ny trano fa ho tonga eo ny olona manodidina hitsapa antsika. Lalaina a! Toa variana be nge ianao e! Hay! Andraso ary hoa fa hataoko izany e! Eh, vita levona soamatsara iny Dada e! Miverina amin'ny andavanandrontsika avy aloha tsika manomboka izao. Eny lesy malala a! Courage foana foana fa mitohy hatrany ny fiainana a! Dia hiverina mianatra amin'izay ary dada sy neny? Eny akia ry Antso a! Miverina mianatra amin'izay koa ndry. Hum, hiomana kely ary aloha dia hamonjy azy e! Mbola raharaha be ny miandry ahy fa handio trano ko. Hiomana ihany koa aho izany fa handeha hianatra ko. Tokony mba haterin'i dada aloha ndry fa tsy nianatra nandritra ny fotoana lavalava sao dia bedin'ny any am-pianarana eo ko. Oay, eny marina. Tena mila miaraka amin'i dada marina aloha aho kay ko. Hum, dia miomàna ary aloha ndry fa atero izay vao mankany am-piasana. Lasa iny ry zareo fa andeha hanadio trano amin'izay aho. Ah! Reto loto ato amin'ny efitrano misy an'i Tompokolahy Ravelo. Tena raharaha be ity. Ataoko ahoana ny fanadiovana an'ireto? Feno kongona sy fotsy maro ato. Ny ataoko angamba dia mandraraka fanafody mamono bibikely ato. Dia ireto kosa dorako any an-dava-pako. Ampidiriko ato anaty gony ato aloha ireto lamba sy akanjo ireto dia nefa izany moa ny kidoro atao ahoana? Aa, iny ngamba tsy dorana fa vonoina amin'ny fanafody ny bibikely e. Andeha handoro an'ireto zavatra ato anaty gony ireto ary aloha aho. Esorina hiala ato ity dia dorana eto. Zay. Ary aiza moa ilay briquet teo? Etsy ka. Zay fa nirehatra. Andriamanitra ô! Loza fa mirehitra ihany koa ny akanjoko marina raha vao nirehatra ilay akanjon'i Dada Ravelo. Vonjeo e! Vonjeo! Aleo finoana haingana sao dia kila may eto a! Ary inona izany? Misy feon'olona mikakakaka ame anie izany e! Fa iza izany e? Fa iza izany hoa? Toa faly amin'ny fahavoazan'ny olona koa izany. Ndry gaigy ô, toa matahotra izany. Fa iza hoa izany? Aleo rangahy miditra any an-trano fa avelako eto fotsiny ity a! Hay, mba tonga ato an-trano ihany. Inona ny azoko atao? Aleo aloha rangahy handraraka fanafody mamono an'ilay bibikely ao an'efitra ao a! Andriamanitra ô! Fa ny masoko ve no mandroroa sa fa izy io ambony fandriana io? Ary toa mbola i Dada Ravelo! Tena i Dada Ravelo io matory eo ambony fandriana io! Fa angaha moa tsy efa maty izy dia nalevina any ambanivohitra e? Aa, tsy izy io ka! Tsy izy io fa mandroroa fotsiny angamba ny masoko! Tsisy n'iza n'iza izany rangaha ato an-trano a! Eh eh! Iza io? Eh, iza hoa io? Io fa niarina izy dia mijery ahy. Ah, Dada Ravelo! Tonga be ny masony! Ah! Kay! Kay! Fa inona ny ataoko eto? Dia inona koa no nahazo ahy? Hay, mavesatra be izany lohako izany marina. Fa inona tokoa moa no nahazo ahy teo e? Hay, aoka fa tsaroako. Fa zava-nisy marina ve ireny e? Nandoro an'ilay lamba sy akanjo tao ivelan'ny trano aho, dia vao nirehatra anefa iny dia nandray nirehatra ihany koa ny akanjoko. Niampita tamiko ny afo. Nefa za ange tsy sanatria nanakaiky be teo e! Ah, tena nahagaga an! Raha niditra taty an-trano indray aho dia nahita an'i Dada Ravelo natory teo ambony fandriana. Ny masony amin'izany goaka be. Teo ny tsaroako farany dia tsisy zavatra tadidiko intsony fa torana angamba aho. Tena loza, loza fa nanangatra sahady ve iny rangahy iny? Tsia, tsy marina izany rehetra rehetra izany fa mamorona ny saiko e, shh, mamorona ny masoko. Dia hisotro rano aloha dia hanohy. Tsy maintsy manadio ato aho fa tsisy afaka manao an'izany raha tsy izaho ihany. Kay! Ay! Tena marary hatramin'ny tongotro. Ah, tena tsy ho vitako angamba ka. Aleo rangahy hijery an'ilay mpanasa lamba iny mba hanampy anah ato a. Tena tsy vitako intsony ity fa tena maharary aho ka. Ô ry Lalaina a! Fa inona ity mahazo anao e, an? An? Fa maninona? Ka ohatran'ny mikotringa izany ianao rehefa mamindrako. Dia jereo koa nge fa misy mangana ny takolaka ao e! Fa nisy inona ry Lalaina a? Tsy hiteny anao ny marina kosa aloha e! Nianjera re ry Bary dia io narary io a, tamin'ilay nanadio trano aninkeo maraina. Zany? Hum! Mba mitandrema ihany re fa sao dia ho fatifaty foana e! Ka sao dia tokony hitady mpanotra ary tsika? Aleo ary rahampitso e! Sady efa alina koa anie izao e! Eny ary e! Vao maraina dia mijery mpanotra tsika hanotra anao. Hum! Fa vita aina anefa ve aloha ilay zavatra nataonao e? Mbola misy kely tsy vita fa vitaiko miadana indray rahampitso. Hum! Avelao mihitsy aloha fa tsy misy mahamaika ange izany e! Rehefa sitrana ianao manohy azy ny ray. Aa ka tsy dia maninona anie ahy e! Marary kely fotsiny. Aza dia manao be loha re ry Lalaina a! Rehefa sitrana tsara ianao manohy an'izany. Fa inona anefa izany no tsy maintsy atao ao an? Ka le fanadiovana ao an'efitra ambadika e! Tokony mifindra ao ange i Antso fa dioviko tsara aloha ao e! Aa ako! Za tsy tia anao intsony sao dia misy matotoa. Matotoa an'iza akory Antso fa aza dia miteniteny foana. Matotoa an'i dadabeko? Humm! Tsy sahy matory irery ao an'efitra ao aho fa aleoko miaraka aminareo ato foana. Humm! Tsisy an'izany ry Antso a! Diovy fotsiny ara fa za tsy hatory ao. Dia atao inona fotsiny izany eo e an? Atao fametrahana entana ko. Ze mety aminao re atao ry Antso a! Ary andao amin'izay aloha hisakafo fa alina ity ny andro e! Andao ary e! Monsieur Bary, mandrosoa ianao. Hum, misaotra dokotera. Tonga moa araka le antso izay nataonao iny. Ee, misaotra tamin'ny fahatongavana. Misy zavatra iarahantsika midinika kely mantsy. Miala tsiny indrindra raha nampiantso anao manokana aty mihitsy aho raha mety manelingelina amin'ny asanao. Hum, tsy maninona mihitsy dokotera a. Mbola ora tsy fiasana ange izao e. Izao ary e. Hum, dokotera. Raha nandinika an'ilay ambina fanafody nomeko anao farany aho monsieur dia tokony mbola tsy lany ilay izy. Nefa tamin'ny fandalovako farany iny dia tsikaritro fa lany tanteraka. Tsy dia nasiako resaka moa ilay izy satria samy nikoropaka tamin'ny fahalasan-dRatompokolahy tsika. Izany ve dokotera? Dia ahoana anefa no mety ho anton'izany hozy ianao? Tsy matimaty fotsiny ny dadanao Monsieur Bary fa nopoizinina tamin'ny fanafody diso fatra ka nitarika tamin'ny fahafatesany an. Maninona tsara hoe dokotera? Izany e! Ny fanafodiny ihany no nahafaty azy satria natao diso fatra. Araka ny hafatrafatra izay efa napetrako taminao fa tsy tokony hatao diso fatra ny fanafody omena azy. Dokotera a! Dia mieritreritra ve ianao fa hanapozina ny raiko amin'izany aho? Narahako tsara ange ny toromarika izay nomenao ireny e! Fa tsy hisy an'izany diso fatra izany ny fanafody izay nomena azy. Tsy miteny mihitsy aho hoe ianao, fa raha ny fandinihako hoa dia ilay fanafody ny antony ilazako satria lany sahady ilay izy. Dia raha tsy za zany dia ny vadiko? Tsy fantatro. Zavatra roa no mety ho zava-nisy. Ny voalohany an, dia mety hoe very. Ny faharoa mety ilay efa nambarako anao fa natao diso fatra. Ah, tsy ho izahay mihitsy kosa no andeha hamono azy amin'izany dokotera a! Tsy manameloka anao anie aho fa miteny ny zava-misy fotsiny e! Efa lasa izy, tsisy azontsika atao intsony. Avelao handrem-piadanana izy. Ah, raha tena niniana nopoizinina tamin'ny fanafody diso fatra tokoa aloha ny raiko an, dia tsy ataoko vitavita mora izany dokotera a! N'iza n'iza nahavita an'izany dia tsy andeferako olona. Calme ihany aloha Monsieur Bary a! Tsy hanova n'inon'inona intsony izany. Ah, andeha aloha fa veloma ianao dokotera. Ohatray, ary toa miverina sahady ialahy chérie, fa misy inona? Misy tsy milamina. Avia aloha anao dia mipetraha etsy. Fa misy inona ary fa toa tezitra be anie Bary izany e! Fa misy inona chérie a? Avy tany amin'ny dokotera aho io dia nilaza izy fa fanafody diso fatra no nahafaty an'i Dada fa tsy zaka ny herin'ilay fanafody dia nitarika azy tany amin'ny fahafatesana ireny. Raha ny tokony ho izy hono dia tokony mbola tsy lany ny fanafody nefa dia niarahantsika nahita ireny fa lany ilay izy. Tsisy afa-tsy tsika mivady ny ato an-trano. Raha tsy za dia ianao no mpanome fanafody azy. Ze ray amintsika zany no nanao diso fatra ny fanafodiny, nefa aloha tsy za mihitsy a! Maninona tsara a! Dia te hilaza zany ianao fa iza? Zany e! Tsory eto ny marina raha fananianao mihitsy ny nanapozina ny raiko tamin'ny fanafody. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radio active. Toi aussi, découvre Yuzu, la nouvelle boisson qui étanche la soif. Yuzu. Manolotra ora ho anao amin'ny 5 ora sasany hariva. Aza miala, tonga kely aloha. Manasa akia hisotro dite miaraka amin'ny ronono mandry mamy Génie a! Humm! Matsiro izany! Neny a! Za ne lasa Génie e! Lasa Génie ahoana elah? Hatramin'izay nisotroko dite misy ronono mandry mamy Génie izay a, dia lasa natanjaka be za sy lasa mahay be koa any am-pianarana a! Jereo anie ny bulletin-ko e! Waouh! Tena lasa nahay be tokoa ny zanak'ndry! Lasa Génie marina! Ie! Na ny goûter sy ny karazana tsindrin-tsakafo ary ampiasaiko ronono mandry mamy Génie. Ianao koa, fenoy otrikaina ny tontolo andronao miaraka amin'ny ronono mandry mamy Génie sady misy amin'ny habeany 390 grama sy iray kilao. Lait concentré sucré Génie, une véritable gourmandise. Ikolokoloko ny voloko. Shampoing Maria. Manome aina ny voloko. Shampoing Maria. Mampangirana miaro ny voloko. Shampoing Maria. Ampiasao tsara ny volonao. Manitra argan, citron, vanille, avocat, misy vitamine B5. Shampoing Maria rend vos cheveux soyeux et brillants. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88.8. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radioactive. Ô ry Bary a! Mba mieritreritra ihany ve aloha ianao io vao miteny e? Ataoko ahoana ny fanapoizinako an'i Dada? Dia inona fotsiny izany no nahatonga an'ilay fanafody ho lany tsisy intsony? Tsy fantatro. Iza no mahita raha nariny ny sasany fa leo mihinana an'ireny izy? Tsy afeniko anao anefa nahita zavatra lena tao an-doham-pandriana tao aho talohan'ny nahafatesan'ireny e! Tsy marina izany ry Lalaina a! Olona misaina tsara i Dada ka tsy hanao an'izany. Aa dia tsy haiko izany ko! Fa raha ny fanafody omeko azy aloha dia izay toromarika nomenao ahy ihany no omeko azy. Eh, dia inona fotsiny izany e? Andeha aloha fa tara be. Tsy maintsy ho fantatra eny foana ny marina na dia afenina ohatran'ny inona aza. Za ndray aloha dia tsy hitsotra amin'ny marina mihitsy e! Raha fantatr'i Bary fa nataoko tokoa angamba izany dia tsy haiko izay mety ho ataony ahy. Mijanona ho tsiambaratelo miaraka amin'ny fahafatesan'i Ravelo ny antony nahafaty azy. Misy olona izany fa aleo hoe jereko. Dada sy Neny ity toa rehefa resy tory daholo. Iza izany ô? Izay ihany re anako ô! Dadabe anao e! Da, dadabe hoe? Ie, sokafy ny trano fa izaho ihany ity e! Oay! Dadabe! Fa taiza ianao izao vao tonga? Tena nalahelo be anao izay, indrindra fa dada. Tsy maintsy nandeha anaka fa tsy tianareo sy ny neninao e! Ary haka ny entako sisa aty no nahatongavako io ko! Dadabe! Fa tsy tianay ahoana ianao e? Tiako azy dadabe ko! Humm! Mandainga ndry fa tsy tian'i dadabe izany akory, indrindra fa lalaina ireny ndry! Tena mankahala maizina izy. Dia ho aiza izany dadabe io izao? Andeha hody any Ambondrobe aho anaka, any no toerana mendrika ahy. Hatray. Fa aiza koa izany Ambondrobe izany ry dadabe a? Dia dadabe sy iza izany no miara-mipetraka any? Humm, za sy ny nenibe anao re anako ô. Zay fa veloma ianao. Dadabe! Dadabe e! Aza mbola mandeha izany aloha fa malahelo anao ange dada e! Dadabe hoa! Dadabe moa e! Hiantso aho! Hiantso! Manonofy ratsy marina ilay zanako. Aoka izay hiantso a! Fa maninona kay ny zanak'i dada e? Hiantso? Dada sy Neny, nanonofy an'i dadabe aho teo. Tonga teo izy fa haka ny entany hono. Izany ve anaka? Ie. Fa ahoana hono ry Antso a? Hum? Andeha hody any Ambondrombe hono izy fa tsy tian'i Neny dia izy sy Nenibe miara-mipetraka any. Mba nofy ratsy koa ki izany nofin-dry izany ka! Nefa anie dia tena tia hitsiky dadabe e! Tsisy nankahala azy izany tsika rehetra. Hum. Matoria amin'izay re e! Efa hisasaka koa azy ity ny alina ko. Rahampitso miresaka tsara. Reraka aho izany. Reraka avy nikosika trano sy nandamindamina teo. Ary aleo aloha makamaka aina kely eto mijery télé. Tsara kosa izany clip amin'ny Kolo TV izany an! Tena amin'ilay ankafiziko. Ohatra e! Fa iza koa ary izany manelingelina izany? Aleo hoe jerena. Fa aiza izay olona eo? Tsisy olona akory ary atoko. Mety rivotra angamba izy teo. Aleo aloha miverina mipetraka indray fa tsy. Oadray! Izany indray ilay izy. Tena olona kosa izany fa tsy rivotra mihitsy ka. Toa tsisy olona akory ary ato fa toa mangina be ko. Fa iza ary manadala ahy e? Andreraka koa izy izany ka. Fa iza koa no nanova an'ilay télé nojereko teo? Fa misy olona ve ato an-trano ato sa iza no manao sangy ratsy ahy eo e? Sheesh, eo rangaha vonoina any koa ty a. Ohatran'ny mampatahotra koa izy izany. Andeha hikarakara sakafo any an-dakozia amin'izay aloha. Fa ny sofiko ve no maninona sa. Ohatran'ny mbola nisy nandefa ihany anie ilay télé nefa dia efa novonoiko mihitsy izy teo e. Andraso e! Oay! Tena mbola io mandeha io. Aiza moa no nametrahako an'ilay commande teo? Ty eto ka. Fa iza koa no namindra azy teto nefa napetrako tery? Mahagaga! Misy olona ankoatra ato izany fa tsy hitako hoe aiza. Dia iza anefa? Izany indray ilay feon'olona mikakakaka amin'ny marina. Fa iza izany e? Iza hoa izany? Toa feon'olona efa antitra mikohaka. Dia sanatria ve ka manangatra tokoa Ravelo e? Andeha hisakafo aloha aho fa noana ka. Bary sy Antso moa nilaza fa hoe misakafo any fa tsy tafaverina atoandro. Ohatran'ny tsy mampite hijanona irery izany koa ato amin'ity trano ity fa lasa mampatahotra izany. Marina raha mba hatelin-kanina re ireto aho. Andry akaiky ô! Fa inona ity anaty vilia ambany masoko eto ity? Toa sakafo efa simba be, misy bibikely, dia toa olitra mahatsiraviravina be. Dia ahoana izao e? Sakafo mbola vao avy nandrahoako anie ity e! Maninona no maniry olitra sahady? Ah! Dai reto izy marina! Ah! Ho ariako daholo reto ka! Ny maharina raha mba hatelin-kanina eto intsony. Izany indray ilay feo! Fa iza izany e? Fa iza ianao? Misehoa amiko ianao raha mafy fa tsy mampitahotra ahy fotsiny. Eh! Hiseho aminao mihitsy aho ka! Ah! Dada Ravelo! Fa inona no mbola isehoanao amiko foana nefa olona efa maty ianao e? Oka re! Mifona re! Aza mampahory ahy intsony! Mandria am-piadanana any amin'izay tontolo misy anao any ianao fa aza dia misehoseho amiko intsony re ry Dada Ravelo a! Tsy handry am-piadanana mihitsy ramatoa ity raha tsy avoakanao ny marina rehetra a! Marina inona no tadiavinao hivoaka eo nefa e? Azao a! Fantatrao tsara izany ramatoa Lalaina a! Ka mila avoakanao ny marina vao handry am-piadanana. Rehefa mandry am-piadanana dia hilamina ihany koa ianao, tsy hanakorontana anao intsony aho e! Fona re! Mety hiafara hatramin'ny fisarahanay anie raha miteny amin'ny marina aho e! Mahaiza ary misafidy tsara izay ho ataonao e! Dia raha ohatra hoe tsy hamoaka ny marina mihitsy aho moa izany dia inona ary ny ataonao e? Vonoinao aho? Dia tsy maintsy tonga amin'izany rehefa mafy loha ianao. Dia manaraka anay ianao sa? Ah, mifona re tompoko ô, mifona e! Aza dia mba atao an'izany kosa re ry Dada Ravelo ô! Mbola kely anie ny zanako e, dia ho kamoty sahady! Hay! Marary ny lohako! Vanona aho! Kay! Hay! Andry, toa mbola tsy mandrehitra jiro foana Lalaina, nefa efa maizina be ato sa nankaiza izy? Andraso fa harehitro ry Dada a! Dada ô! Dada! Misy olona midaboka be io! Toa Neny! Fa inona no nahazo azy? Neny! Neny! Ohatray! Fa inona no nahazo azy e? Lalaina! Lalaina! Aleo aloha kosehana ny tanany e! Ao! Neny! Fa inona no nahazo an'i Neny? Dia sanatria maty tokoa ve Neny? Aza dia miteniteny foana re ry Antso a! Tsy maty izany izy fa torana fotsiny angamba. Ao, koseho foana aloha ny tanany e! Neny! Neny! Io fa manomboka mahatsiaro izy. Kay! Ay! Marary be ny lohako. Fa aiza izany? Lalaina a! Lalaina a! Fa inona nahazo anao teo e? A? Ato an-trano ange ianao aloha izao e! Tsy haiko izay nahazo ahy fa ohatran'ny hoe nisy nikapoka izany ny lohako dia nianjera aho. Fa torana angaha za teo? Ee, torana ianao. A! Hiantso an'i dokotera aho aloha hijery ny fahasalamanao e! Aa! Aza miantso azy intsony fa efa tsy maninona anie ahy e! Ny lohako fotsiny somary marary kely. Hum, ka aleo fa antsoiko izy e! Oadray! Tsy mandeha aza ny telefaonina ny dokoterako. Dia ahoana izany ny atao anao e? Tsy maninona izany ry hafa aza manany amiko ianao e. Eny arako. Ah, aleo izay aloha hikarakara ny sakafo hariva raha izany fa ianao aloha mamonjy fandriana miala sasatra fa mety reraka koa nge ianao io e. Eny ary e, andeha ho any am-pandriana ary aho e. Ary tsy ny sakafo atoandro anie ianao izany e. Jereo fa reto mipetraka ireto fotsiny sakafo atoandronao. Ka ataoko ahoana ny fihinana an'ireo sakafo efa simba be ireo? Hum, fa simba ahoana ry Neny? An, ka ohatran'ny hoe efa simba izany ilay izy dia tsy nihinana aho ko. Hum, tsisy sakafo simba izany ireo ramatoa ty a. Ianao nefa tsy te hihinana angambany ko. Mahagaga tokoa, toa mbola tsy simba akory ilay sakafo nefa tamin'ny nijerevako azy tamin'ny atoandro dia efa naniry olitra mihitsy. Ah, mandehana ianao mamonjy fandriana amin'izay fa sao mbola hianjera eo amin'ny ciment eo indray. Taitra marina, efa resy tory kely aho teo. Ary inona izany zavatra mandadilady any anaty vatako any izany? Inona izany? Oay! Inona ireto? Toa bibikely maintimainty marobe. Ary manaikitra izany. Kay! Aleo miala teto ambony fandriana teto mihitsy ka. Oay! Toa efa izy daholo ireto amin'ny akanjoko ireto. Kay! Ay! Manaikitra. Aleo esorina hatramin'ny akanjo. O ry Lalaina, fa inona ity ataonao e? An? Sao dia mba efa ho lasa adala? Toa esorina hatramin'ny akanjo. Vonjeo re ry Bary a! Misy bibikely marobe manaikitra ato. Bibikely ahoana koa ry Lalaina? Tsy mahita an'izany mihitsy aho. Nanomboka oviana indray koa moa no nisy an'izany tato an-trano? Ireo e! Ireo ve dia tsy hitanao ireo mandady amin'ny akanjo anaovako ireo e? Dia io mbola feno io koa ny fandrianantsika. Fa inona izany ry Neny? Tsy tandrify akia ry Antso ireo bibikely mahatsiravina be ireo. An? Bibikely? An, tsy mahita an'izany aho. Reoko! Kay! Any an-damosiko any koa misy manaikitra! Jereo haingana izany ry Antso a! Lalaina a! Lalaina! Calme aloha ianao fa tsisy an'izany eo fa ny sainao angambany efa mamorona. Aa, tsy mamorona izany aho re ry Bary a! Jereo akanjo hafa mihitsy aloha ka! Andriamanitro o! Tena tapitra nesorinao daholo nge ny akanjo teny an-koditrao e! Nefa tsy mahita an'izay biby kely lazainao fa manaikitra anao akory zay! Aa ndana jerevo akanjo hafa any izy akia ry Antso a! Eny ry Dada a! Haingana ndry fa mangatsiaka aho e! Dia ireto akanjo ireto atokano toerana hafa mihitsy. Ty, ty ry Neny a! Mety ty? Ho eto aty fa mety iny e! Kay! Mbola misy manaikitra indray izany ao an-damosiko ao! Jereo haingana fa marary aho e! Ah, tsisy an'izany eo ry Lalaina fa aza mamorona ka! Tsy mamorona izany aho ary Bary a! Ah, dia tsy haiko mihitsy izay mahazo anao fa ampidiro ity akanjo ity andao amin'izay hisakafo fa maika hatory ka! Amboary ange akia ny sakafontsika ry Antso a! Efa vonona ireto ange ny sakafo ry Dada e! Miandry antsika hihinana fotsiny sisa. Eo mipetrara fa hisakafo tsika e! Atody aloha no nataonay fa tsy nahavita laoka hafa intsony izay e! Eo mipetraha ry Neny a! Samia mahazo tomana daholo. Aa ndry Kaky ô, fa inona ity sakafo arosonareo aty? O ry Lalaina a, vary sy atody nendasina io ka inona laoka inona ao? Aa tsy vary sy laoka izany io fa zavatra hafa be. Oay marina, fa inona ity ataonao e? Toa mandoa mihitsy ianao. Aa, ao tsara ve aloha ianao ity sa ahoana e? Tena tsy tiako izao zavatra ataonareo izao a! Zavatra maharikoriko be ahy io no arosonareo eto amiko eto, io ve dia tsy hampandoa ahy? Maharikoriko ahoana akory Neny a? Sao dia mamorona ary ny sain'i Neny izany? Atody feno masomaso mivandravandra be ny arosonareo ahy. Ilay vary amin'izany dia feno zavatra fotsifotsy lavalava mandady ohatry ny olitra be. Tena tsy salama hatramin'ny sainao. Inona ary no mahazo anao ity e? Izany indray ilay feo mahatsiravina be. Aleo tapenako ny sofiko. Ary tena mbola henoko hatrany na dia efa voatapina aza ny sofiko. Fa inona marina no mahazo anao ity e? Maninona no tapenana ny sofina? Tena lasa adala ilay vadiko marina e! Ramatoa kely Lalaina, teneno eto amin'izay ny marina fa raha tsy izany dia ho avy aho haka anao anio alina. Tsia! Tsia! Tsy vitako izany! Lalaina, fa inona no tsy vitanao e, a? Fa inona kay no tena mahazo an'i Neny io ry Dada? Tena tsy fantatro anaka, lasa adala ny vadiko ry Andriamanitra o! Ohatran'ny hoe miresaka amin'olon-kafa izany ange izy e! Tsy hiteny ny marina izany ianao? Tena tsy hiteny ianao? Tsy avelanao handry am-piadanana mihitsy ny fanahiko. Miala tsiny aho fa tsy maintsy haka anao ihany koa. Fona re tompoko ô! Aza vonoina ahy e! Avelao! aho ahy e! Dada! Dada, jereo fa ohatran'ny misy mibata anie ilay izy izany e! Lalaina! Jereo ange! Lalaina! Fa inona marina no mahazo anao ity e? Tsy mety voaraiko izy marina. Iny fa mipitika teny amin'ny rindrina. Ohatran'ny hoe misy nanipy izany. Teneno haingana ny marina fa maika hamonjy ny toeram-ponenako aho. Haingana e! Raha vao voateninao izany dia lasa tsy hiverina intsony. Bary a! Mifona e! Mifona fa diso! Fa misy inona marina ry Lalaina a? Mitsangàna aloha ianao teo ka! Ao, etsy aloha mipetraha etsy ambony seza etsy. Andraso fafako amin'ity mouchoir ity aloha ny oronao fa mandeha rà mihitsy ko! Mandeha rà? Ao dia teneno amin'izay fa misy inona hoa an? Bary a! Za zaza nanapozina tsikelikely ny dadanao tamin'ny fanafody diso fatra izay nomeko azy. Maninona tsara hoe ry Lalaina fa dia naninona ianao no nanao an'izany e, vehivavy tsy vanona. Dia izay marina ry Bary a! Ny fitiavan-tenako diso tafahoatra loatra no nahavitako an'izany. Mifona aho. Tena mifona eto anatrehanao aho. Tonga mampijaly ahy foana i Dada dia tsy maintsy nambarako anao ny marina. Efa nampoiziko ihany fa ianao no nanome fanafody diso fatra an'i Dada. Dia tsy mba navelanao hiandry fotoana kely hiara-miaina amiko na dia fotoana vitsy aza ve Dada fa dia nopoizininao a? Mifona Bary a! Mamelà ny heloko. Diso aho. Tsy tokony nanao an'izany aho. Dia ny fitiavan-tenanareo mianaka no ndeha hamonoana an'i Dadako satria manelingelina anareo ny fisiany e! Izaho kosa ry Dada tsy mba naniry an'i Dadabe ho faty izany na dia tsy nanana fotoana ho anay sy Neny firy aza ianao fa nilaozanao nikarakara an'azy aho. Manginy ry e! Eny e! Fantatro izany fa ity ramatoa reninao ity mihitsy no tsy vanona! Tia tena loatra! Mifona Bary aho. Mamelà ny heloko fa manenina tanteraka tamin'ny zava-bitako hatrizay aho. Fa inona anefa no nahatonga anao hanenina ankehitriny e? Satria tonga mampijaly anao foana ny havelon'i Dada. Ankehitriny vao tsapako fa tsy nety ireny nataoko Bary aho. Tsy tokony nankahala an'i Dada Ravelo aho na dia voretra be sy maloto be tahaky ny inona aza izy. Dada ô! Mamelà ny helony re ry Dada a! Efa mahatsapa tena ange izy fa diso e! Dia aza mitana alahelo aminy intsony sao dia mbola ho tonga eo foana indray ny havelon'i Dadabe hampahory sy hampijaly azy ka! Eny ary e! Lesona ho anao koa izao mahazo ny reninao izao ry Antso a! Hanambady ianao any aoriana any, mety ary hipetraka amin'ny rafozan-dahy na rafozam-bavy, na tsy haiko na hoe havana aza. Tia ahy foana izy ireny. Karakarao tsara na dia malotoloto aza fa ny tsy fanaovanao an'izany dia mety hiteraka ozona sy tody. Eny re ry Dada a! Monsieur Bary mivady, mandrosoa nareo dia mipetrapetraha. Misaotra dokotera. Miala tsiny aloha raha hoe tonga aty an-tranonao mihitsy izahay mivady io fa tsy izany fa somary misy olana kely e. Izany ve? Tsy maninona ka. Hum. Inona no azoko atao anareo mivady izay raha tsy mahadiso? Hum, tsy izany dokotera fa tsy dia salama loatra ity vadiko ity fa nofaizin'ny havelon'ny dadako a. Maninona tsara? Fa lalin-dalovana ve ny sofiko sa inona tsara ilay nambaranao teo? Izany e! Nofaizin'ny havelon'i dada izy dokotera dia jereo anefa mangamangana doholy ireo ny vatany. Hum, tsy misy zavatra azoko mihitsy na kely aza ka! Sao mba afaka azavainareo misimisy kokoa? Hum, aleo angamba izy no hitantara an'izany dokotera. Ao, miandry ny fanazavanao ange dokotera ry Lalaina e! Dokotera, miala tsiny aminao aho raha nandiso fanantenana anao tamin'ny marary izay nitsaboanao. O ramatoa ty a! Ajanony any an-trano ny ranomasonao fa aza entina mankaty an-tranon'olona aty. Miandry ny fanazavana entinao ange dokotera e! Hum, ok re izay ramatoa Lalaina a! Aza mitomany intsony ianao. Ka zao ary ny anton'izany e! Dia izay no antony nahafaty an'i Dada Ravelo e! Ny fitiavan-tenako. Nefa nampijaly ahy foana izy mba hamborahako aminareo marina rehetra dia indro fa efa voaborako izany ankehitriny. Humm. Efa nampoiziko ihany izao ry izy mivady a! Tsy tongatonga ho azy iny fahafatesana tampotampoka iny, araka ny efa nambarako anareo tamin'izany fa mafy dôzy ireny fanafody nomena anareo ireny, ka vao diso fatra kely dia mitarika zavatra hafa indray eo amin'ny marary tsaboina. Eny e! Efa rano raraka tany moa izany ka tsy azo iverenana intsony. Ny amin'ny sisa mila fitandremana tsara rehefa mitsabo olona. Hum. Betsaka anie ny tanora amin'izao fotoana no mamono tena amin'ny fihinanana fanafody maro ka mahafaty azy noho ny fanafody diso fatra izay miditra amin'ny vatana e! Toy izany koa ny nahazo an'i Tompokolahy Dada Ravelo ireny. Mety ho voavonjy ihany ny ainy raha tonga ara-potoana fa saingy indrisy e! Tara loatra aho vao tonga tany. Marina mihitsy izany dokotera a! Betsaka ny zava-doza mety ateraky ny tandrevaka ka mila fitandremana foana izany. Hum, dia mba azonao hazavaina ve ilay hoe ny faizin'ny havelon'i Dada izy dokotera? Eny tokoa hoa dokotera. Hum, ho anay mpandala ny tontolo ara-tsiantifika aloha dia tsy mitombina velively izany satria ny olombelona rehefa maty dia maty. Tsy misy miseho havelo na matotoza intsony fa ny eritreritra no manenjika dia mamorona sary hafa mampatahotra ao anaty, indrindra rehefa reraka ny saina. Dia mety ho toy izany no mety nahazo an-dramatoa kely Lalaina io. Reraka loatra ny sainy mieritreritra ny zava-bitany dia mamorona ny sainy, mamorona mahita sary hafa, izay ohatran'ny hoe niainany mihitsy. Nefa anie tena tsy namorona ny saiko fa tena ny zavatra nisy daholo izany dokotera e! Porofon'ny vatana ary ireto ratra sy mangana amin'ny vatako ireto ko! Eny e! Porofo tokoa ireo. Fa ny toy ny niainanao anie ilay izy rehefa ao anatinao tanteraka e! Hum, tsy hiady hevitra betsaka ny amin'izany angamba tsika fa mbola maika andeha hiasa ihany koa fa omeo fitsaboana sahaza azy izy dokotera a! Hay tokoa moa, aleo fa ataoko passement vetivety aho reto ferifery aminao reto e! Avy eo omeko fanafody nareo. Amboary tsara ny saina ramatoa Lalaina a! Tsisy an'izany havelona matotoza intsony hampijaly anao raha mandamina ny sainao ianao. Eny ary e! Misaotra betsaka dokotera. Hum, mipetraha etsy hoe ianao. Oay e! Tena mangana tokoa ity an! Omena tsindrona mandritra ny telo andro angamba aloha ianao. Dia ireto fanafody ireto kosa vidianareo eny amin'ny farmasia. Soratako amin'ny carnet ireto dia tandremo atao mihoatra ny tokony ho izy indray an! Iray maraina dia iray atoandro dia iray hariva ihany ireto. Torak'izay koa ity fanafody iray hafa ity. Zany hono ry Lalaina, ianao ihany mantsy no hikirakira an'ireo ko. Sao ataonao diso dose eo indray ko. Hum, ianao ve moa andeha hamono tena amin'izany fa mba resaky ny ahy iny ko. Fa raha mba calme e! Efa zao ve mahazo an'ny olona mbola any aninao ihany mpivary. Aoka re izay e. Izay fa vita ny passement. Dia vita ihany koa ny tsindrona. Hum, afaka mandeha amin'izay nareo dia rahampitso maraina indray mandalo satria mbola misy roa ny tsindrona atao an-dRamatoa Lalaina a. Ah, misaotra betsaka dokotera a. Zay fa dia andeha handao anao zay e. Dia mandra-pihaona indray. Veloma ry dokotera a. Dia rahampitso indray izany. Veloma ry izy mivady a. Dia mirary fahasalamana ho an'ny tsy salama e. Misaotra dokotera a. Misaotra dokotera a. Salto, nanolotra ho anao teo. Ariary 100 dia mahazo. Kolo FM nanolotra ho anao Avelon'i Dada, tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Nolalaovin'i Faly Rakoto. Niaraka amin'i Niravo Sofaniry Antsaharavaka. Nandray feo Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radio active.